zarazarana samihafa ny famezam-pahasoavana nefa ny fanahy dia iray ihany. Ny anankiray famezam-pahasoavana oenty manasitrana amin'izany fanahy iray izany ihany. Vavaka sy fampahirezana iarahana amin'ny fiombonan'ny mpino sy mpitsabo kristianina FMK eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa. Alahady fa 7 volana May taona 2024. Fotoana totosain'ny fiambona mpino sy mpitsabo kristianina eto Madagasikara amin'ny onjapeo radio Vaovao Mahasoa. Miarabanareo amin'ny anaran'ny tompo izahay. Ny mpanatotosa eto moa zany dia ny docteur Tantely FMK ary ny pasteur Yvonne encadreur spirituel. Ho aminareo anie ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Natokana ho vavaka ho an'ny mpiasa fahasalamana sy fankahirezana azy ity fotoana ity. Nefa koa dia ho fampianarana antsika rehetra manoloana izao fiatrehantsika an'izao valana retina izao. Ka isan'ny mampisaotra an'Andriamanitra amin'ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo mpiasan'ny fahasalamana ny fahavononany namaly ny antson'ny président républicain Madagasikara tsy ny vola hoy izy ireo no zava-dehibe
fa ny fitiavana ny piraitan-drazana ary dia nasehony zany tamin'ny fandraisana tsara ny marary, tamin'ny fanajana ny hafa ary tamin'ny fikarakarana azy ireo fatratra tokoa. Nefa dia mahafaly sy mampisaotra ny tompo koa ny fankasitrahana mipololotra avy amin'ireo nahatsiaro ho voakarakara tsara tamin'ny fitsaboana ary sitrana somatsara ihany koa tamin'izany aretina izany. Tsy mora ny asa fitsaboana, indrindra amin'izao fisehoan'ny valanaretina coronavirus izao. Ka noho izany andeha hanokana ity fotoana fohy ity isika fitondrantsika ambavaka sy fankahirezantsika ary ho fanolorana fampianarana izay hoentin'ny Dr Tantely mikasika an'izany fiatrehantsika an'izany valanaretina izany. Hitondrantsika ambavaka koa ny ministera amin'ny fahasalamana sy ny mpiasa amin'ny fahasalamana manerana amin'ny Madagasikara. Dia efa nataontsika teo aloha ny hira faneva ny fimbonana mpitsabo kristiana mandrosoa ao amin'ny recueil fa 450. Fa melohan'ny fampianarana kosa hivavaka isika dia orina mivavaka ataontsika ilay hira ao amin'ny recueil ihany firana ny fimbonana mpitsabo kristiana zany laharana fa 190 prends ma vie dia hivavaka isika melohan'izany. Ry Andriamanitra rainay izay ny an-danitro, raha itianay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy anay ianao. Eny misaotra midera mankalaza manome voninahitra anao zahay no ty fotoana sarobidy izay azahoanay miantoraka eo am-pototry ny hazo fijalianao, mitanila miaino ny fampianaranao ary miandrandra valim-bavaka avy aminao. Mankasitraka anao zahay fa ampoanay hatrany ny fahasoavanao, ny herinao dia tanterahana amin'ny fahalemena. Koa manatrehitra ty fotoana ity ry Tompo ary miasa amin'ireo marobe izay miaino izao fandaharana izao ka tsy hoverimaina ny fotoana, tsy handalo foana ny teninao, tsy hiverina foana aminao koa zany raha tsy efa ambinina amin'izay ampanindranao azy. Hamoto ny tany karakaina Tompo, hanova ny fovato fonofo, ankahery ny olona marobe, ampitombo ny finoana ny fanantenana ao anaty, hanome fahasahiana hiatrehana ny fiainana ary atanjaka finoana ho mpandresy toa anao Jesosy Kristy. Koa ho andraka-kasitrahanao anie zany ho voninahitra ianaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy anay. Amen. Sedera 100. Vie dans tes bras, ô Jésus, tendre ami, car de toi jaillira la seule source de vie. Porte-moi dans ma foi, en ton amour serein, ô Seigneur, guide-moi par ta main. Ô Jésus, tendre ami, mon fidèle soutien, éternel, infini, roi divin. Porte-moi dans ma foi, en ton amour serein, ô Seigneur, guide-moi par ta main. Vavaksika izay ny fitiavan-dehibe napetraka Andriamanitra amin'ny fiainantsika tsiraray avy dia ny fananantsika an' Jesosy izay Andriamanitra afaka manohana antsika amin'ny fotoana rehetrarehetra. Vavakantsika amin'izao fotoana izao an'ireo marary ary ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra izay sy ny ekipa militaire ary ny olona rehetra isan-tsokajiny isaky ny partenera sy ny entité maro samihafa izay manome tanana mikirakira ao anatin'ny sehatra dia indrindra ny vahoaka malagasy teo manokana ny tsiraray avy araka ny toerana napetraka ao Andriamanitra amin'ny fiainan'izy ireo. Sokafiny masompanan'izy ireo andray ny fampianarana, andray ny afatra avy aminao
zay torolalana sy taridalana ho anay androany, mitenena fanay masonao amin'ny alalan'ny mpanomponao, fa vonona izahay anaraka ny torohevitra rehetra zay efa re matetika fa mafisinao amin'ny alalan'ny teninao zany. Amin'ny anaranao Jesosy nametrahana izao vavaka izao dia voninahitra ny fiainana rehetra, ambelombelona ny fananay, anangana anay vaovandray, anananay fanantenana ao aminao, amin'ny anaranao Jesosy nametrahana izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Amin'izao fotoana izao dia mamela anareo raha mampahery antsika tsiraray avy satria voizina eny amin'ny ena manjery maro samihafa ny hoe barrière sanitaire. Mampisabo antena moa zany dia dokotera dia te ampahery hoe ilaina ireo ary marina ireo ary biblika ireo tenindreo. Tenena foana le hoe distance sociale hoe elanelana 2 metra 3 metra na ny trano na ny amin'ny toeram-piasana ny any amin'ny fifamovizana rehetrarehetra eny. Tenena ihany koa hoe mampiasa haro orona haro vava amin'ny masika sy ny epi rehetrarehetra. Tenena ihany koa matetika ilaina ny fanasana tanana, fanasana tongotra, ny fanasana ny vatana rehetra biblika reny. Ary indrindra ny zavatra tena hoe ao amin'ny fisitsika ngeza be androany afatra Andriamanitra manokana ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra izay maheno an'ity fotoana androany ity dia ivoizina eto hoe inona ny antsoina hoe confinement raha biblika no resahana an'izay tendray. Lalàna izy io ary lalàna izay efa nisy ela be tany amin'ny firenen'i Israely. Azo lazaintsika hoe tany amin'ny taona 500 teo aloha fotoana lasa tany dia efa nisy io zavatra io. Dia raisitsika vitsivitsy aloha zany ny tenin'Andriamanitra ohatrany eo amin'ny Exodus zao 7:20 ka hatramin'ny 1:20 tsy ho vakiako le izy fa dia Andriamanitra mihitsy naniraka ny Mosesy hoe manamboary ianao tavarahana dia eo anelanelan'ny trano lay sy ny altara. Zany hoe asiana rano iny dia hoe atao fidiovana, tena hoe naniraka mihitsy Andriamanitra zany hoe ho ataonao io fisasana tanana, fisasana tongotra dia ho ampianarinao ny taranaka faramandia biblika zay teny zay. Misy fiantraikany amin'ny fiainantsika zay raha mpiaritsika amin'ny tangan-javatra sy sakan-javatra misy tahaka ny epidemia tahaka izao ary amin'ny fiainantsika andavanandro mihitsy dia ilaina zany hoe ny anadiovana ny tanantsika rehetrarehetra sy ny tongotsika. Any amin'ny Levitikosy koa, Levitikosy 7:20, 5:7 sy 9:7 aloha no raisiko satria raha ny tantara amin'ny Levitikosy zany 7:20 dia misy resaka hoe ny resaka abokana zany resahanao sy ny aretina hafa ihany koa. Fa ny zavatra voalaza tao anatin'izay raha résumeko satria fotoanantsika somary fofoy ihany dia anjarantsika any anatin'ny tokantrano any mamaky tsara le tantara dia tena hoe nilaza mihitsy raha misy se présenter symptôme ianao dia tena hoe gardeo foana ny distance, aza dimy ny elanelana zany. Dia tamin'ny natin'izay dia nilaza mihitsy ny ten'Andriamanitra hoe couvrez-vous la bouche, zany hoe tena mila idina mihitsy zany, mila saromana mihitsy zany ny vava, ny orona mba atonga ny hoe tsy misy ny fampitana ny aretina zany ho any amin'ny hafa dia hoe evitena daholo izay contact rehetrarehetra. Dia iverina any alohaloha any amin'ny Levitikosy 7:20 ihany, 4 sy 5 hoy ny ten'Andriamanitra mihitsy ao dia hoe nizaniza ny olona rehetra izay infecté dia tokony hijanona. Dia teo izy milaza mihitsy misy fotoana hoe tokony hijanona hoe en quarantaine ao anatin'ny 7 jours, anatin'ny 7 andro mihitsy. Dia raha mbola ilaina zany raha mbola infecté le olona izy dia tena afaka mijanona 14 jours biblika zany. Zany zavatra zany efa nisy hoe ny fijanonana quarantaine arakaraka io misy karazana aretina zao nandalo teto Madagasikara dia tena misy hoe 7 jours ny quarantaine amin'izany ny tamin'ny andron'ny peste ireny ohatra. Dia nisy indray ny Covid-19 dia 14 jours dia zao indray misy indray ny ity variant ity Sud-Afrique sy ny anina dia misy fotoana tena hoe mandeha hatramin'ny 21 jours mihitsy satria arakaraka ny prolongation les symptômes sy les signes mitranga amin'ilay olona anankiray. Iresantsika io zany any amin'ny faraparany ihany hoe sy ten'Andriamanitra fanojo amin'izay tena hoe te hampahery antsika tsiraray avy koa zany za hoe ho anao zay tratran'izay otrikaretina zay dia maro ny symptômes zay lalovanao
tena hoe ngezabe ny fampiasanao reo karazana barrière sanitaire reo ho an'ny tenanao ho an'ny hafa ihany koa mba tsy atonga ny contamination ho an'ny ankonanao ho an'ny mpiara-miasa aminao ny amin'ny piray lalanao piray vodirindrina sy ny fanerasera rehetrarehetra amin'ny aleanao fa indrindra ny faefatra zay nambara teo karazana barrière izy ity na hoe geste anankiray zay règle na lalàna ihany koa de ny confinement fa ivalamparatsika ngezabe hoe confinement ireo vave fa ohatra zao amin'ny Isaia toko 4:20 anjin'ny 20 de miteny mihitsy ny Baiboly manao hoe mijanona ao aminao amin'ny fotoana vitsivitsy zay niteneniny tamindreo vahoaka ny Israely mandra-pahavitan'Andriamanitra ny zavatra tiany atao karazana loza zay nandalo zany tamina toerana anankiray ivalamparatsika zay rehefa aveo fa zany teny zany azontsika vakina mihitsy angapany hoe raha hoe manana fotoana malalaka ianao anatin'ny tokantrano ny Isaia 4:20 de omeko ny pasteur mihitsy aloha maky anazy zany amin'ny teny gasy satria andiana soratra masina anankiray de azontsika vakina tsara amin'ny anaran'i Jesosy tompoko. Amin'ny anaran'i Jesosy mandehana ry oloko midira ao amin'ny efitranonao ary mirindrina varavarana ianao ka mihere kely indray mpimasomonja mandra-pahalasa ny fahatezerana. Hitanareo amin'izany tena Andriamanitra mihitsy recommandé itsika zany misy fotoana ohatrany hoe ny fanjakana ny au niveau ministère ny fahasalamana ny au niveau ny fianakaviana sy zay lolom-pianakaviana amin'ny tena zay de misy fotoana ianao mety tafitohana mety hoe ahoana koa zany za ve tsy anao an'izao za ve tsy anao an'izao misy fotoana misy recommandation milatsaka de mila obéissance mila fankatoavana zany arakaraka ny situation tahaka ny androany sy rapetsotsika raha eto Antananarivo ndresana de tena hoe tetena aminao hoe arao hoe tiankatoavy fa mahasoa iresaka anao hoe fa maninona ny mahasoa ny confinement misy tombotsoany ara-baiboly ho anao ho an'ny fanakaviana ho an'olom-bavonjy ho an'olom-boantso ary eo anao zay mbola tsy nanana an' Jesosy androany de nohy tsara tia ahafantaranao hoe hay hoe ohatran'izany ny zavatra apetraka Andriamanitra rehefa izy manome baiko na hoe misy didy apetrany na misy recommandation apetrany ohatra zao tsika akatantara kely hoe karazana personnage biblika na hoe karazana olona vitsivitsy ao anatin'ny Baiboly zay nandalo confinement de nisy fiantraikany manahoana le izy teo amin'ny fiainana ohatra zao Noa sy ny fianakaviana izy en confinement izy tao anatin'ny sambo fiara tao anatina fotoana tena lavalava jusqu'à hoe tapotra zany ny ranobe iny zany de inona ny zavatra nitrango resantsika zay rehefa aveo ohatra zao Josefa efa fantafantatrao inona zavatra tsaka inona tombotsoa ohatra Josefa nisy fotoana Josefa nandalo confinement nandalo confinement ny Genesis ihany vakio ny boky vakio ny Baiboly fa tena hoe mahafinaritra mihitsy anao manaraka zany tantaran'i Josefa zany fa ty nandalo confinement izy tany amin'ny prison tsy faniriany Josefa zany fa lalana ny lalovany nitondran'Andriamanitra azy zany mety ho mafy le confinement amin'ny fomba fieritreretintsika fa ho jerentsika hoe inona zavatra nitranga taorianan'izay ohatra zao Mosesy koa nisy fotoana Mosesy nandalo confinement zay niran'Andriamanitra niakatra teny amin'ny tendrombohitra tany amin'ny tendrombohitra izy tena velandreo vahoakan'ny Israely taty ambany taty ny lideandreo vahoakan'ny Israely reo ny mission niran'Andriamanitra azy rehefa ny tena Andriamanitra mila mitokana ianao mila miakatra ianao tena naraka ny directive izy ho resantsika rehefa aveo hoe inona ny vokatry n'izay de ny vahoakan'ny Israely zay ndresahana teo vahoakan'ny Israely de teo anatin'ny confinement mihitsy izy ireo tamin'ny fotoana zay nanaovan'Andriamanitra hoe tena hoe nanao punition ho an'ny Egypte Andriamanitra tamin'izay fotoana izay namay ny Egypte Andriamanitra de nasaina ny vahoakan'ny Israely rehetra na nisy inona raha tam'tolam-baravarana rehetrarehetra de nihidy tao reo nanaraka reo fa tsisy nivoaka nandehandeha zany zareo fa nijanona tao izy tao anatin'ny fotoana zay ny asan'Andriamanitra nanaovany punition ny vahoaka tao Egypte ary ty tena tantara tena marina tantaran'i Daniel nisy fotoana izy en confinement tao anaty ndavaky ny liona tsy eritreretintsika zany fa confinement tao andavaky ny liona
jerevy ny apela ny Daniel, ny antson'Andriamanitra ny Daniel, dia inona ny zavatra nitranga rehefa avy eo? Personnage biblika anankiroa izay tena hoe somary ngezangeza ihany dia Davida. Davida dia tena ny confinement tao amin'ny rainy izy, tsy nanana droany voaka izy miaraka tamin'ireo ralahana, fa mivoaka izy mba handeha s'occuper an'ireo ondry, ireo brebis fotsiny zany ny voany any anaty ala. Any anaty ala ny confinement any Davida. Rehefa tonga hatrany ary izy dia ohatrany hoe adin'olona ny fisiny matetika hoe misy an'izany Davida zany, satria tsy navelany voaka, tsy navelany fandray. Vakio tsara ny tantaran'i Davida zany hoe nandalo fotoana tany anaty ala foana ny ankamaroan'ny fotoana iny nandaniny fotoana rehetrarehetra. Fa tena hoe ny personnage biblika ngezabe dia ilay tompo Jesosy. Jesosy anie nandalo confinement ry havako hoe taiza ozy ianao? Tany amin'ny désert, tany tsisy olona, tsisy ninninina. Fa idirantsika tsiraray hoe nisy fiantraikany tao amin'ny fiainan'ireo karazan'olona tao anatin'ny baiboly ireo ve ny confinement? Dia teny aminao kosa misy fiantraikany aminao sy ny ankonanao ve zao confinement lalovantsika izao, izay directive aloha dia mila atrehantsika, dia mila katoavintsika, dia mila miobirana izay tsika. Baiboly any amin'ny teny hoe manekeny mpitondra anareo hoe jerevy zao Noa afaka ny tena hoe tao anatin'ilay ranobe, tao anatin'iny karazana sambo fiara iny izy fa inona ny vokatry ny confinement nataon'ny Noa? Afaka ny sauver ny race humaine izy. Amen. Afaka ny sauver ny race humaine izy à travers ny confinement zay nataony izy, mianakavy kely tao. Ary tsy race humaine fa karazan'ireo biby goavana anie zany. Ary Joseph taorian'ny prison, lasa inona izy? Premier ministre izy de l'Égypte. Après ny confinement, tsy nieritreritra an'izany izy tao, fa nanaraka ny directive an'Andriamanitra izy, ary tsy niala tamin'Andriamanitra tany enina dia tamin'ny fotoana sarotra aza ny confinement zay nilalovany. Misy fotoana antsika ao anatin'ny confinement menimenina be, miresaka zavatra be da be, fa dintsika hoe tsika manana Andriamanitra mahery, Andriamanitra velona, Andriamanitra afaka manangana atsika ao anatin'ny fotoana ny confinement. Tsaka rehefa Mosesy inona zavatra nitranga? Ekena hoe tany izy, niakatra teny an-tendrombohitra izy fa ny zavatra ngezabe dia nandray ny 10 commandement izy. Didy folo nentiny, voasoratra ny tanan'Andriamanitra nentiny nidina. Ary rehefa nidina ary izy nandritra ny confinement izy nandray an'io didy folo tao anatin'ny confinement zany hoe inao koa zany anatin'ny confinement tokony handray révélation na tenin'Andriamanitra be da be, ahafahanao miconnecté amin'Andriamanitra, ahafahanao mivelatra, ahafahanao mitombo, ahafahanao mandroso manara-dia an' Jesosy. Dia tahaka an'izany rehefa nidina Mosesy dia nisy gloire de Dieu teny aminy, hitany teny amin'ny tarehany après confinement. Zany hoe rehefa après confinement zany tsika tokony efa miomana sady hoe isy voninahitra Andriamanitra indray seho hoe isy voninahitra Andriamanitra indray hitrangy. Zay le positif manaraka ny directive an'Andriamanitra. Fa ny vahoaka n'Israely ny zavatra nitranga rehefa niditra ny tao izy nanaraka directive an'Andriamanitra, tsotra be, tsisy maty grâce à leur confinement. Noho ny confinement nataony dia tsy maty izy satria tsy voaringana izy, nankatoy izy ny directive an'Andriamanitra hoe arindrano varavarana. Fa izao kosa ny mikasika ny Daniel, ny firenena rehetra dia voatery ny ankoka teo amin'ny Andriamanitra Daniel taoriana ny confinement, satria hitan'ny zareo tena hoe goavana be zany Andriamanitra Daniel zany. Dia aoriana confinement zany misy olona maro koa tokony ankoka hoe goavana be ny Andriamanitra tompoinao, io le hainao miteny amenina be io. Amen. Za te teny aminao hoe ngeza be ny zavatra ataon'Andriamanitra aorian'ny confinement fa arahony directive. Davida dia zao, Davida anie lasa naresy an'i Goliath izy taoriana ny reniny zavatra ny lalovany mafy be reny.
ititeny angambany ianao ny tena tany amin'ny atiala tany no tena hoe fanariserana zany karakaran'ireo ondriny sy ireo karazana bibindreo fa izy koa tao anatin'ireny dia nanao entraînement izy any niady tamina ours namono liona nanao entraînement ireny izy nandritry ny confinement tany anaty ala niady tamin'ny Goliath rehefa avy eo dia mora be ny fitaovana nampiasaina ny ran'Andriamanitra azy dia tsy fantatra hoe manao ny Goliath anao amin'izao fotoana zao fa raha teo anatin'izao confinement zao tena mifandraisa mifankazara mitsitody iadana anao mifankazara amin'Andriamanitra fa hitombo ny révélation hitondrasan'Andriamanitra anao izao indray natao izao indray natao ahafahanao miady amin'ny Goliath rehetra andresenao Goliath anao mety hoe efa mampolo taona ny maro zay efa mety hoe fotoana lava fa indrindra zao Goliath zay ngeza be miandry antsika dia ity otrikaretina ty miova foana ny anarany lasa variant indray lasa variant sudaf lasa variant indien lasa variant tsy ambininy zany amin'ny anaran'i Jesosy ary resy zany amin'ny anaran'i Jesosy na miseho endrika manahoana ary izy mandripandripaka eo fa lehibe ny Andriamanitra tompoitsika tena goavana dia zao hoe Jesosy Kristy aorian'ny confinement izy dia zao hoe tena hoe rempli de puissance feno hery izy rempli de l'esprit feno fanahy izy en sortant de son confinement zany hoe rehefa nivoaka ny désert izy feno hery sy fanahy zay koa ny andrasan'Andriamanitra amiko sy aminao andosirandreo tahotra maro samihafa te hampahery anao amin'ny androany fa maro ny olona matahotra faty no notrikaretina no zavatra mitranga hoe misy karazana fahafatesana tampoka hoe mitarapoka tampoka hoe reraka dia tonga dia fanina dia mitarapoka tampoka miakatra ny tension tensina lalandray sepotra tampoka etc zay ny planin'ny Satana fa ny planin'Andriamanitra aminao kosa dia fahavelomany hoy Jesosy zao avy anana ny fiainana ary anana ny fiainany be da be misy fiainana be da be amin'ny Jesosy ry havako ao ny puissance de Saint-Esprit ao ny herin'ny fanahy masina ao anatin'ny confinement dia te taonanao hoe ao koa feno fanahy izaho sy ianao andresentsika ny zavatra rehetra zay mbola hoe tambesatra eny amin'ny fiainantsika manarakatsaka indrindra zao karazana ady atrehantsika maneran-tany dia tsika eto Madagasikara dia mpahery ny mpiasa ny fahasalamana amin'izany mila an' Jesosy ianao tsy vita ny herin'ny sainao tsy vita ny lovenao ksio tsy vita ny dexaméthasone tsy vita ny azithromycine tsy vita n'ireo karazana fanafody eritreretintsika io fa mila ny herin'ny tsitoa mila ny herin'ny tsitoa anafitra antsika meno hery tena hoe analan'ny tontona analan'ireo karazana hoe esprit rehetra zay mitondra esprit de mort misy fanahy fafatesana ao ambadika ny otrikaretina io ary tononoko zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy maintsy ravo zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy any amin'ny CTC rehetrarehetra na aiza na amin'ny hôpitaly rehetrarehetra tononoko amin'ny anaran'i Jesosy ravo zany any amin'ny tokantrano ny aretina rehetra sy ny loharanina rehetra dia tena amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy manan-kery tsy manam-pahefana amin'izao ora sy fotoana zao zay maheno an'ity dia raiso zany fanasitrana zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fofinaina mahavelona raiso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amaranako ny teny dia zao hoe ny rehetrarehetra mety mise plaindre any amin'ny resaka confinement fa zao profitevo ny confinement ahafahanao mifandray amin'Andriamanitra ataovy amina fifaliana fa mety ho ary Andriamanitra sahady koa efa mieritreritra fa hoe efa tianao zavatra vaovao eo amin'ny fiainanao indray Andriamanitra amaranako ny teny androany sy ny fampianarana foizany entony ny ekipa rehetra fimbona mpitsabo kristianina dia tempahiranao za hoe maro ny symptôme miseho amin'ireo karazana aretin'ireo ary tsy voatery ny marary ihany fa na ny mpitsabo ihany koa ireo mpanaraka mpitsabo ihany koa hitako mihitsy betsaka ny olona contaminé any amin'ireny CTC reny fa ny rasera ao marary eo dia ny symptôme tena mitranga ohatrany hoe miresista ihany aloha le olona miresista ihany aloha le olona fa ny zavatra matetika tena hoe matsiaro reraka fatigue ka rehefa reraka ny olona anankiray dia midina ny immunité ny olona anankiray ny hoe ny hery fiarovana dia eo amin'izay raha tsy ampy fortifiant tsy ampy an'ireny legume sy ny tsy ampy tomaty ianao zany mazava tsy ampy legume sy ny fruit sy ny sisa dia eo amin'izay manjaka tafiditra ilay otrikaretina dia tempahery ianao amin'ny alanan'ity tenin'Andriamanitra ity karazana fanafody ampaherezana zany hoe karazana fanafody izy ity
efa foeninao izy ity fa indray mitoraka ty dia ho ampiasainao ampahirezana hoe Isaia toko fa 7 anjiny fa 7 ka hatramin'ny fa 1:30. Isaia fa 7 anjiny fa 7 ka hatramin'ny fa 1:30. Lovakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Mampatanjaka ny reraka izy ary kely ery dia omeny hery na dia ny tanora fanahy aza dia ho reraka sy ho sasatra na dia ny zatovo aza dia mety ho tafitoana mafy fa izay miandry an'i Jehovah dia androso hery kosa. Elatra no ekarany tahaka ny voromahery hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Hiazakazaka ianao satria mpitsabo mitoto manomboka maraina mitotototo aty mitotototo roa amin'ireo marary isaka ny chambre maro samihafa dia ozony ten'Andriamanitra anao androany hoe hiazakazaka ianao fa tsy ho reraka ranabavy, hiazakazaka ianao tsy ho reraka rahalahy, mahireza ianao amin'ny asa niran'Andriamanitra anao na mpitsabo ianao na mpanohana ianao na ambulancier ianao na patapatandreny marary reny ianao na mpanao soin ianao na karazana zavatra maro samihafa mpitondra miacheminer ireo anareo na any amin'ny laboratoire ianao na karazana inona ny asanao ka miinvestir ao anatin'ireo marary ireo na indrindra ny fanjakana ao anatin'izay dia ozony baiboly androany hoe hiazakazaka izy nefa tsy ho reraka fa izay miandry an'i Jehovah dia androso hery. Fa ianao kosa raha marary dia tsotra hoe ten'Andriamanitra hoe mampatanjaka ny reraka Jehovah. Fortifiant koa zany Andriamanitra, fortifiant zany Jehovatsika, fortifiant zany fany masina ary fortifiant Jesosy. Raiso Jesosy raha mbola tsy nandray azy ianao tony sy mpamonjy amin'ny fiainanao fa tena hoe hafa ny fiainanao miaraka amin'ny Jesosy ny anasitranan'Andriamanitra anao ary hafa ny fiainanao miaraka amin'ny Jesosy hanohanana ny asany ran'Andriamanitra anao eto amin'ny gouvernemanta malagasy ho tahinana ianao sy ny ankonanao. Amen. Misaotra an'Andriamanitra lehibe sika riavana izany fampianarana izany izay tena mpitondrain'Andriamanitra hery lehibe tokoa antsika rehetra, nizaniza tokoa izany ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny fahasalamana, ho antsika indrindra amin'izao fotoana ny confinement izao ao antsika any atokantrano any aza kivy aza ketraka ary aza matahotra fa mahasoa antsika tokoa izany araka ny fampianarana teo dia raiso ny tenin'Andriamanitra riavana fa hery ho anao izany. Le tenin'Andriamanitra teo amin'ny 9:30 amin'ny Isaia 7 no averiko vakiana amin'ny anaran'ny Tompo hoe fa izay miandry an'i Jehovah dia mandroso hery kosa, elatra no ekarany tahaka ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, handeha izy nefa tsy ho reraka. Amen. Amarana izao fotoana izao tsika riavana dia isy vavaka dia aorianan'izao vavaka izao no ataontsika ny hira indrety fitiavan-dehibe ato amin'ny recueil-n'ny FMK fa 4:20 indrety fitiavan-dehibe. Iary vavaka isika tompoko. Sotranao izay Tompo Andriamanitra renay io fa nandreny teninao izay androany. Tena nahatsapa ny lanjan'izany hoe confinement izany izay tsy tokony amavanina tokoa hoe izany foana ny atao fa tena misaotra anao izay Jesosy io, tena mankasitraka anao zahay fa nampahafantarina ao androany fa voalaza amin'ny baiboly tokoa anie izany ireo mpanomponao marobe izay niainana izany confinement izany teo amin'ny fiainany, eninay teo otanisa teo ireo mpanomponao dia nisy vokany tsara ny fivoahana tamin'izany confinement izany, famonjena olona tonga amin'ny toerana ambony, fitondrana ny didin'Andriamanitra, fahavelomana. Andriamanitra misaotra anao zahay, fandresena ny fahavalo naseho izany ary Jesosy Kristy nandresy ny fahafatesana, nanana hery nentina nisedrana izany, izy no tompo sy mpamonjy izao tontolo izao. Misaotra Tompo noho ny amin'ny teninao fa mino zahay fa izay mandre ny teninao dia tsy mandalo amin'ny fotsiny izany teninao izany, izay mandre izany fampianarana izany amin'ity andro ora sy fotoana ity
ao anatin'izao confinement eto amin'ny tany sy ny firenena izao dia tsy alamaina akory fa ivoaka amin'izao confinement izao ahery hijoro vavolombelonao ho sahiatrika ny fiainana anana finoana matanjaka anao Kristy ianao le mahery tokoa mahery ny ireo karazam-panafody izay voatanisa teo misaotra Kristy eo fa akaiky izay manana fotoritory sy mangorakoraka ianao jereo ary ireo marary marobe Jesosy na any amin'ny hôpitaly zany any amin'ny CTC maro isan-karazany any amin'ny hôtel hôpital any amin'ny tokantrano marobe koa misy marary Jesosy malalo miasa mahery ihany ianao ka zay rehetra miantoraka aminao zay rehetra mino fa tena mpanasitrana tokoa ianao dia anatsotra ny sandrom-pitiavanao ianao ka anaisotra ny loharanona retina amerina ny hery ny tanja ny fahasalamany ivoahany amin'izany aretina izany ary mivavaka izahay ho an'ireo mpiandry marary ny fianakaviana ao anatin'ny ankiviana indraindray alahelo koa aza hiasa mahery ihany ianao Jesosy Tompo androka sy andevina zany tahotra sy orohoro rehetra izany ampahery ianao an'olotsaina trano ianao tsy ho kivy izy ireo fa hiatrika tokoa fikarakarana ny havany vavaka izahay ho an'ny mpiasa ny fahasalamana rehetra naiza zany Tompo manerana anty Madagasikara ity fantatrao miariary anatrehanao ny zavatra mafy sarotra sedrain'izy ireny voatanisany dokotera Tantely teo nosokajiny mpiasa rehetra amin'ny fahasalamana hatrany amin'ny ministera minisitra ka mpiara-miasa amin'ny rehetra ao ministera hatrany amin'ny toby mpitsaboana rehetra nizaniza manana andraikitra mivavaka ho azy ireny zay Jesosy malalo mba hahery izy ireny mba hatanjaka ny finoana ianao dia ianao no hiaro azy amin'ny fahavalo maro amin'izao karazana retina izao ary ianao no hatonga azy ireny ho fitaovana eo ampelatananao hitondra fanafahana sy fanasitranana ho an'ireo marary marobe ary ataovy manaiky izany izy ireo satria avy aminao ny fahaizana mampahalalana nomenao azy ampaherezy izy ireo ampaherezy koa ny ankohonany ny fianakaviany dia arovo Tompo mba hatanjaka sy ahery hatrany izy ireo ho fanehoana ny voninahitra ao dia misaotra anao zahay Jesosy fa mahatsiaro koa ny mpitondra anay eto amin'ity firenena ity mihevitra mandrakariva andro aman'alina izay asoa ny vahoaka nefa koa izay ampandrosoana nyity firenena malalana ity ampaherezy izy ireo Jesosy malalo tario lalana amin'ny fananao masina omeo ny fahatahorana anao ka ny fikasany tsara rehetra anasoavana ny vahoaka ampandrosoana ny firenena ho tanterahanao zany ka zay rehetra ilaina izy ireo fa fantatray fa manan-karena amin'ny firenenay fantatray Jesosy fa paradisa kely ty Madagasikara ty satria manana rena be eto ambonin'ity tany ity ny vahoaka ny zava-mananaina ny zava-maniry manan-karena be ao ambanin'ny tany ao ny vatosoa samihafa isan-karazany manan-karena be ao anaty ranomasinao ampianary ny mpitondranay ahitantana izany ny vahoaka maro be Jesosy miatrika an'izao confinement zao ka mandre ny fampianarana teo dia ho velona ny fanantenany hitraka hibanjina anao izy anana hery matanjaka hoentina hiatrika indray ny andro manaraka rehetra ary dia tsy mba ho verivery foana amin'ny fotoana ny confinement ka hanaovana zavazava-poana fa hitodiana aminao Andriamanitra hanovozana hery eo aminao Jesosy malalo ampaherezo ary ampaherezo izy rehetra mitondra ny anaranao ny fiangonanao ny mpitondra fivavahana ny kristianina rehetra hijoro hatrany mpanompo matoky fa amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anandratanay izany vavaka izany ary atambatray ny vavakay amin'ny anonanay miaraka ny vavaka nampianarinao anay manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina neny anaranao tonga neny fanjakanao atao aneny sitraponao
eto an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay anio ny anina sahazanay. Avelao ny elokay tahaka ny amelanay izay meloka taminay. Aza vela ho azo mifakapanahy izahay fa manafanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia ho tanteraka amintsika ny ry havana ny tsodrano tononina atolotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary ho tanteraka amintsika ny izany. Ary Andriamanitry ny fiadanana ny hahamasina anareo samy ho tanteraka ka ho karovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mahatoky izay miantso anareo sady izy ihany anefa izany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Azavela mandalo veniteni na ikipina kuri azavana azamana vafeni furafa ka uvunjena zawani mizana ana ona nusizati zawani uvunjena dayana kasisa animiza
tsony ny ampitso ovoa fitakany editra sanoraka setranaka ka ovonjena saoany misa fanahona nosiza any isa ovonjena vaiana katsisa any misa mandana izanizare mitompo zay teizay fanay aminy manekena yasavetaneka ka ovonjena saoany mizahona fanahona nosiza any izany ovonjena raiana Sisa anisa fanahona nusisa anisa teovonjena vaiana katsisa anisa zarazarana samihafa ny famezam-pahasoavana nefa ny fanahy dia iray ihany. Ny anankiray famezam-pahasoavana oenty manasitrana amin'izany fanahy iray izany ihany. Vavaka sy fampahirezana iarahana amin'ny fiombonan'ny mpino sy mpitsabo kristianina FMK eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa.